Salama daholo e. Mbola averiko a, ary averiko hatrany a, ny filazako fa ny fanaovana fitsaram-bahoaka dia sauvage a, barbare. Be dia be ny menomenona tamin'ny farany teo hoe ah elah manambanimbany gasy, elah any an-dafy maka tsy maka reo. Aa, raha ohatra ka misy olona manao sauvagerie, ah, Ka ianao an, miala avy any ianao mandoro an'ilay olona velona na miala avy any ianao miaraka amin'ny famaky ianao an, tapahanao ny tendan'ilay olona dia ianao olona sauvage ianao. Ianao olona mpamono olona ianao, na tianao na tsy tianao, n'inon'inona antony. Zay ilay izy. Dia miteny foana hoe, ah karaha ny zanako ao kosa ange natao ohatr'izao, karaha zanako ao sososososo. N'inon'inona antony an, raha ohatra ianao ka manao, mahavita mamono olona, manatoka-antso olona, manantota vato olona, manala ain'olona, dia ianao mihitsy an, efa sauvage ao anatinao, ianao criminel ao anatinao. Ah, dia hoe ah ka misy zaza nangalary zao zao, eh, omeko ohatra amin'ny tany mandroso. Ry nareo angambany an, ny tuerie tany Norvège, i André Breivik, eh, nafaty olona 76. Ny zanakao nandeha nandeha tany amin'ny nosy tany niaraka tamin'ny namany ny sipa kely rehetrarehetra, ny tanora, dia very ny zavatra henonao farany dia hoe novonoin'i André Breivik daholo ny olona rehetrarehetra tany. Nisy anankiray ve tamin'ireo Norveziens ireo nangataka ny hamonoana an'i André Breivik? André Breivik amin'izao any any amin'ny prison. Zay no nangatahan'ny olona hoe ampidiro prison izy à perpétuité. Mbola misy avocat miaro azy. Mbola misy avocat miaro azy. Droit-ny ny arovana. Ah, fa tsy droit-ny mihitsy no faty. Be dia be ny meurtre tany États-Unis, le meurtre de Columbine. Fa raisiko ohatra fotsiny resaka rehefa miresaka zaza nareo a, de nisy tuerie tany Ankahoka angamba izay a, tany Amerika, Adam Lanza namono ankizy tany amin'ny crèche, ankizy kely any amin'ny crèche, zareo miteny hoe ah tsy marary anao ka zao zao, marary ny olona, marary ny olona tanteraka any amin'ny crèche, tonga avy any Adam Lanza de rafaleny ny ankizy ah, de nisy nangataka ve ny hanombohana ny hazo fijaliana ny Adam Lanza? Tsisy nangataka ny vazaha na ny ray ah, fa ny lalàna de lalàna ah, lalàna de lalàna, ampiharina lalàna hoe migadra izy, fa ny tsisy olona mihitsy hiaraka amin'ny hikopikopa avy any de hamono anazy satria hoe ny zanakao maty tao. Matoa anao miaraka amin'ny kopikopa hamono anazy de ianao mihitsy ny criminel, ianao barbare ianao. Ah, oharintsika amin'ny hoe ah ny zanakao zao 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 zao, iny affaire Liana. Ny affaire Liana de tena hoe ny violen'le bandy le ankizy kely 11 taona de mivonono, vonono faty. Ah, De ary hoe ka zareo ny justice mankasy mankaroa tsy matoky ny justice, tsy matoky ny justice koa ny aty France satria erreur de justice nahatonga ny olona efa tokony higadra iny le rangahy iny a, olona tokony efa higadra efa ela fa le lenteur en justice modina any modina any anona de nahavita nahafaty olona firy izy, any amin'ny 15 angamba no olona matiny fa na tsy natoky ny justice ary reo frantsay reo a. Tsisy mihitsy ny teny hoe esoriny zao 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 na hoe tapaho ny lohany a, vonoy faty a, doro velona, tsisy nanao an'izany ny olona satria ny olona tsy sauvage ohatranareo, tsy barbare ohatranareo. Ary ny tueur na violeur rehetrarehetra ireny a, tadiavinareo asory ny todimbongany dia zao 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 a, tsisy manao an'izany ny olona aty, tsisy manao an'izany. Raisiko fotsiny zao ohatra ny inona moa zany Lordan Lelandais. Na angamba namono sipa kely 7 taona, 5 taona, any amin'ny 15, 30 ny isany, vonoin'i Lery, fa tsisy vazaha anankiray nangataka ny hamatsiana azy amin'ny hazo fijaliana. Ohatra ny Michel Fourniret, namono ankizy vavy efa 60 izy mivady, fa tsisy olana ny ray ny amin'ny tany mandroso sy ny olona normal, olona normal ohatranazy zao a. Tsisy nitaky mihitsy hoe vono ho faty darofiny ny inona moa zany vato ah. Zao am'izao fotoana zao a, tsy haiko any Maintirano sa any Antsohihy, de hoe nisy vehivavy nanao inona moa zany cash point, ny vonoan'olona amin'ny habobiana, de ny olona rehetrarehetra mitady. Mitaky ny hamonoana ho faty le olona namono. De ny gendarme indray zany no manafina an'le olona, manafina an'le olona sao de vonoin'ny olona. Fa ny gendarme, fanjakana tsy zavatra atao fanjakana mihitsy, na ministre ny justice tsy zavatra ataony mihitsy hoe ô leretsy a, misy ny lalàna. Raha ohatra ka ny constitution gasy mbola tsisy an'le peine capitale, mbola tsisy an'le ino moa zany, ino moa zany peine capitale, filazany ny famonoana an'le olona hoe raha misy tratra amina crime, manao crime, de chaise électrique na ohatra zany. Raha misy raha ny pays misy an'le hoe peine capitale, de chaise électrique no mena ny atao na tsondromina le olona, fa tsisy an'izany hoe vonoana ho faty iran-kalamanjana. Ny sauvage, ny olona barbare tany amin'ny androny, tsy haiko, l'homme de Cro-Magnon, primitif, primaire, sauvage, barbare ohatra anareo no avita mono olona eo an-kianja. Ka ny olana am'izao fotoana zao am Madagasikara de zao: le fanjakana efa sady efa tsy atokisan'ny olona ny zavatra ataony, hoe tsy voary ny olona, lalàna tsy miatra, misy olona namono olona tsy migadra fa mandehandeha, misy ny karana manototra tanin'olona tsisy arakaraka, de tsy mahatokony justice ny olona, de avy ny olona anao fitsaram-bahoaka. Le problème farafaratsiny, rehefa tsy mahavita ninina le fanjakana, tokony mba manao ina moa zany, fanentanana hoe ny fitsaram-bahoaka dia tsy anatin'ny règle ny Madagasikara. Afaka mifidy nareo amy fanovoazana rafitra, afaka mifidy nareo constitution hoe nina moa zany, rétablissena ny peine de mort, azonareo atao zany a. Fa ny rétablissement de peine de mort tsy midika mihitsy hoe nareo vahoaka no anao an'le izy, satria misy olona efa maimbomaimbo raha fotsiny andeha hamono fotsiny. Fa ny olana goavana amin'io zareo de zao: ny olana goavana io de erreur de justice. Misy olona atany Amerika efa naty, efa maty, efa mivonona faty satria nahazo natao peine de mort zay vao fantatra innocent le olona. Nefa zany misy enquête, misy tribunal manao an'izany. Kinareo ve ao fokotany ve hiaraka amy sifflet ve nareo de afantatra hoe meloka aloha sa tsy meloka nareo ve ny andidy manapaka ny ain'olona a? De zavatra mitranga de zao: misy ka afako maly olona andeha anao livraison, ilivre, nisy ny commande kaly tany hoe commande kaly livré o aty, de tonga teo le livreur, de nanontany ankizy kely hoe eto fe moa le trano le rianina, de verin'olona fa mpangala-jaza, mpangalatra ny ankizy kely de saiko von'olona faty teo le olona andeha anao livraison, andeha livraison sakafo le olona, de fa maty ny olo izy, atao hoe oa le alika kay moa ka olona saika anao livraison le olona. De tany Antsirabe koa misy olona nisaraka, de andeha haka an'le zanany le rangah, hoe normalement tokony misy tour zany izy hoe makany am'le mamany, de makany amle dadany satria le mamany manana garde le zaza, de mba tonga le dadany aka le zaza, nefa tsy aken'le reniny, de ny atsovan'le reniny ina moa zany olo iny mpangala-jaza, mpangala-jaza e. De miala avy any tokoa ny ordre sauvage, ny barbare, de andeha hamono an'le rangah, nefa rain-janaky le zanany iny noentiny iny fa tsy mpangala zaza. Raha vao mal entendu natondro molotra, de avy eo le reniny no nanavotra an'le rangah, fa raha tsy zany ina moa zany tondro molotra le zany hoe mpangala-jaza ozy le reniny, de saika maty teo le rangah, maty ho azy teo io. Ina moa zany io tondro molotra fotsiny, raha ohatra hoe justice populaire, fa tsisy zany e, tsisy zany e, tsy tokony anao an'izany. Na tamin'ny androny taolo ao za, tamin'ny androny taolo raha de ny fokonolona misy fitsarana io de antantanina nrehetrarehetra, ataony fanadiadiana fa tsy hoe tonga de mitsoka soufflet. Any Antsirabe ony misy an'izany hoe mitsoka soufflet zay sy mahita zavatra, de vo mitsoka soufflet zany de mamaly ko olona mitsoka soufflet, de tonga de miala avy any daholo ny sauvage rehetrrehetra, de andariko sy amono olona. Rehefa jerenareo fotsiny aka anatin'ny 2 andro fotsiny de misy akany zay hoe zanany no nalenina lainy tany fa tsy hoe nangala-jaza izy de saiky matin'ny olona tao Antsirabe. De ny ray tao Anjanahary olona andeha anao livraison, de saiky vonoin'ny olona ho faty koa. Zay ny dérive am'le izy, matimaty ho azy fa tany ny olona. Sady tsika zao efa 21e siècle, 21e siècle ve tsika de mbola hiverina amin'ny ina moa zany, loi du talion? Loi du talion zany, œil pour œil, dent pour dent. Misy ramatoa zay fier be mihitsy ao ah na tena ay pour un j'assume. Afaka mi-assume ianao fa en tout cas ianao olona va ina moa zany, primitive ianao a, olona ina barbare ianao, olona sauvage ianao, na assumenao na tsy assumenao a. Zay ny zavatra misy. Tsisy mihitsy aty andafy aty ny olona ny indrindra ny zanany na ny havany nataony vonoan'olona amin'ny habibiana. Tsisy mihitsy na ny ray mangataka ny atsatohanantsy azy. Fa raha ianao manatsokantsy le olona iny, manao justice personnelle anao, réglenao le izy a, de migadra ianao, migadra ianao raha ty andafy aty. Raha anao manao justice hoe zanaka anao vonoan'olona, de miala avy any anao amin'ny basy na antsy, de vonoan'olona le olona, migadra ianao mandra-pahafaty. Fa ty amin'ny Madagasikara zany, ny any Madagasikara zany a, de le ramatoa nandoro olona velona tany Antsirabe iny, de iny de takotakofanao tsy hay zay tony iny, mety tsy nigadra koa le ramatoa iny. Reo olona rehetrarehetra nanatrika, non assistance en personne en danger a, anatrika teo a, tsisy migadrana ny ray, de kobokobon'ny justice gasy ka le zareo efa sady tsy manao ny asany a, sady efa tsisy zavatra ataony a, de mbola tsy manao ino moa zany campagne mba tsy hisy le fitsaram-bahoaka, tsy manao campagne, tsy manazava vahoaka amy radio tokony hoe e zareo a, tsy mety fitsaram-bahoaka. Fa io zany fitsaram-bahoaka io a, na le izy atao de ampidirina anaty constitution, na misy volavolan-dalàna hoe zao manomboka androany a, de raha vao misy ola hitanareo na nangalatra dobotra, na hitanao na nangalatra zao a, na hitanareo na nangala-jaza inona, tonga de vonoy faty. Raha ifanarahana izy de tsy maninona, fa le tsy fanarahana, fa le fanjakana zany mianahana fotsiny, efa sady tsy manao ninininy, sady tsy mampiatra lalàna, sady tsisy zavatra ataony mba hiaro vahoaka, il fout rien du tout a, mbola tsy manakana ihany a ny fitsaram-bahoaka. Nefa ny fisian'ny fitsaram-bahoaka de mampibaribary ny incompétence ny mpitondra, mampibaribary ny tokony hamenatra ny mpitondra le fisiany le fitsaram-bahoaka, hoe ny vahoaka indray no obligé irégler a ny ina moa zany ny resaka justice a, nefa ny vahoaka manakarama na ny fitany filaminana, manakarama ny mpitsara, manakarama ny ministra sy rehetrarehetra zao a, manakarama mba hiaro ny vahoaka. De efa sady tsy manao ny asany reo, sady tsy menatra reo a, de mbola vahoaka indray no mbola irégler. Ka maninona moa raha ohatra ka foanana ihany ny ministère ny justice, foanina daholo ny tribunal, foanina daholo ny gendarme, foanina daholo ny miaramila, foanina daholo ny polisy a, de avy eo a resaka cowboy am'izay ny ampiasaina? Zay tokony izy, fa tsy hoe manakarakaramaina fotsiny reo olo reo, sady karamainy reo a, mbola manotra reo a, mbola manao kolokolo reo a, nefa tsy maharo ny vahoaka akory. Vahoaka mitaintaina, tsy samy mivoaka a, zanakao mandeha miandry, tsy hainao na mody na tsy mody, panique tanteraka, psychose, de efa tsisy zavatra ataony miaro vahoaka sy rehetrarehetra, de mbola tsisy zavatra ataony koa mba miteny hoe olo rehetra aza atao le fitsaram-bahoaka fa tena tsy mety. Zay le cause androany sura daholo.